Hifampitantana, hiara-dalana, samy zanak'Andriamanitra, samy ho any an-danitra, ianao namako, zaho namanao. Iray fo sy hifanaraka ary tsy mba hisaraka. Hifampitantana, hiara-dalana, samy zanak'Andriamanitra, samy ho any an-danitra, ianao namako. Zaho namanao, iray fo sy hifanaraka ary tsy mba hisaraka. Na samy hafa isika, samy hafa fiaviana, dia iray ihany ao aminy satria samy ankohonany. Na samy hafa isika, samy hafa fiaviana, dia iray ihany ao aminy satria samy ankohonany. Hifampitantana, hiara-dalana, samy zanak'Andriamanitra, samy ho any an-danitra, ianao namako, zaho namanao. Iray fo sy hifanaraka ary tsy mba hisaraka. Na samy hafa isika, samy hafa fiaviana, dia iray ihany ao aminy satria samy ankohonany. Na samy hafa isika, samy hafa fiaviana, dia iray ihany ao aminy satria samy ankohonany. Samy hafa isika, samy hafa fiaviana, samy hafa fiaviana. Dia iray ihany ao aminy satria samy ankohonany. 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 Dia faly indray tompoko miarahaba antsika mianakavy ao an-tokantrano ao amin'ity takariva ity. Faly indray tafaraka aminao satria noho ny fahasoavan'Andriamanitra dia toy izao isika mianakavy mbola velon'aina. Koa dia manonona ny fiadanan'ny Tompo ho ao amin'ny tokantranontsika tsirairay avy amin'ity takariva ity. Ety am-panombohana dia mahafaly anay ny milaza aminareo ny zava-tsoa izay azontsika isaky ny zoma hariva tahaka izao. Satria dia misy tamberina avy any aminareo mpijery tonga aty aminay milaza ny hasoan'ny fiarahantsika sy ny fiarahantsika midera an'Andriamanitra ary ny tombontsoa azontsika avy amin'izany. Enga anie ka hitohy mandrakariva ary tehirizin'Andriamanitra ao amin'izany fiarahana midera Azy izany isika, tsy isaky ny zoma tahaka izao ihany fa mandritry ny androm-piainantsika mianakavy mihitsy, amin'izay misy antsika rehetra na aiza na aiza dia ho mpidera an'Andriamanitra isika satria tsara ho antsika izany toerana izany. Amin'ity androany ity indray izany dia hiaraka amina chorale anankiray isika. Chorale avy eto an-drenivohitra ihany, dia ny chorale ATF avy ao amin'ny distrikan'Anosibe. ATF distrika fiangonana Anosibe faharoa. Izany chorale izany dia efa nisy fotoana niaraka tamintsika teto ihany, efa taona maromaro lasa izay, ary dia miverina indray isika ankehitriny satria te hiaraka amintsika mianakavy hidera hatrany ilay Andriamanitra mpanao soa. Koa mialohan'ny handraisantsika an'ireo chorale ATF avy ao amin'ny Nosy Be faharoa ireo dia andeha handray ny tenin'Andriamanitra indray isika satria efa tena mahazatra antsika loatra izany mialoha ny hiderantsika Azy isaky ny zoma tahaka izao. Koa raha manana Baiboly ianao eo akaiky eo dia raiso ary dia andeha ho vakintsika ny Salamo faha 150 ka ny andininy fahenina farany. Salamo faha 150 ny andininy fahenina farany. Ny anaran'i Jesosy no amakintsika azy. Aoka izay rehetra manam-pofon'aina samy hidera an'i Jehovah. Ity andininy ity no andininy farany indrindra amin'ny bokin'ny Salamo. Andininy farany indrindra. Ary faniriako tsy novakiana aloha ilay mamarana an'ilay izy. Ilazako aminao io ny andininy farany indrindra. Fa ny mamarana an'izany andininy farany indrindra izany dia hoe Haleloia! Na hoe raha adika, deraina Andriamanitra. Deraina ny Tompo. Izay ny hevitry ny teny hebreo hoe Haleloia. Deraina Jesosy, deraina Andriamanitra. Izay rehetra manam-pofon'aina, na iza izy na iza, dia antsoina samy hidera an'i Jehovah. Tokony hataon'ny manam-pofon'aina rehetra izany, satria Andriamanitra no naha toy izao ny tsirairay avy amintsika. Ary raha mijery isika any amin'ny fiatombohan'ity boky Salamo ity, izany hoe Salamo voalohany, ny teny voalohany indrindra amin'io Salamo io, izany hoe voalohany indrindra, dia hoe sambatra. Sambatra ny olona dia tanisainy eo. Mamarana boky Salamo izy dia hoe Haleloia! Izany hoe miaraka mandrakariva amin'ny fideran'Andriamanitra ny fahasambarana. Ka tokony ho ataontsika izany. Ary tsy isika eto ambonin'ny tany ihany anie no midera an'Andriamanitra e! Fa na ny ao an-danitra ao aza dia midera an'Andriamanitra. Ao amin'ny Apokalypsy, toko fahefatra, ka ny andininy fahavalo an, Apokalypsy toko fahefatra andininy fahavalo dia misy an'izao teny izao, ny anaran'i Jesosy. Ary ny zava-manan'aina efatra dia samy nanana elatra enina avy, sady feno maso ny tenany rehetra manodidina ka hatrao anatiny. Ary tsy mitsahatra andro aman'alina izy manao hoe, Masina, masina, masina ny Tompo Andriamanitra Tsitoha, ilay taloha sy ankehitriny ary ho avy. Andininy fahasivy, Ary raha ny zava-manan'aina hanome voninahitra sy haja ary fisaorana ho an'ilay mipetraka eo ambonin'ny seza fiandrianana, dia izay velona mandrakizay mandrakizay. Andro aman'alina no hideran'ireo zava-manan'aina efatra sy ireo mponina rehetra any an-danitra any ilay Andriamanitra Mpanao soa. Fahasambarana ho azy ireo ny manao izany. Ary tsy latsa-danja noho izany koa ny antsika eto amin'ity tany ity. Tokony ho fahasambarana ho antsika ny midera an'Andriamanitra. Koa andeha ho mpidera an'Andriamanitra isika e! Izany no anentanana mandrakariva antsika eto amin'ity fandaharana ity. Ho mpidera an'Andriamanitra, ho mpanome voninahitra Azy, ho mpanandratra ny anarany, ary indrindra indrindra hankatò Azy sy hanaraka ny torohevitra ataony. Ndeha ary hiaraka amin'ny chorale ATF avy ao Nosy Be faharoa isika amin'ity takariva ity, hidera an'Andriamanitra, dia ilay Andriamanitra izay deraina hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay mandrakizay. Ndao ary. Zay natolotra ho anay. Sitrana Tomponao fa tsara sy masina Mpanjaka lehibe Eo fahasoavana sy fanambenana Narotsany ho antsika koa mifaly. Efa liren'ny foko fa manana anao Mpanjakan'ny mpanjaka hiankohofana. Asandratra ny feo ry Tompo masino Mpambelona mpananatra sy mpanasitrana Mpanavotra Ianao mpamela heloka Ka izahay tsy hiala aminao Tompoko. Aoka ho fantatsika fa misy tany tsy maintsy laozana. Aoka ho fantatsika. Aoka ho fantatsika fa misy lanitra, lanitra tsy maintsy aleha any. Fa haneno. Hidiran'ireo olo-marina. Ireo lavo. Efa dia. Kanefa dia tafarina. Aoka ho fantatsika fa misy tany tsy maintsy laozana. Aoka ho fantatsika. Aoka ho fantatsika fa misy lanitra, lanitra tsy maintsy aleha any. Fa haneno. Hidiran'ireo olo-marina. Ireo lavo. Efa dia. Kanefa dia tafarina. Ho avy ny fotoana hizara roa ny olona ety. Isan'izariana. Ho avy ny fotoana ny sasany hifindra ho any an-tany vaovao any. Haneno. Hidiran'ireo olo-marina. Ireo lavo. Efa dia. Kanefa dia tafarina. Ho avy ny fotoana. Hizara roa ny olona ety. Isan'izariana. Ho avy ny fotoana. Ny sasany hifindra ho any an-tany vaovao any. Haneno. Hidiran'ireo olo-marina. Ireo lavo. Efa dia. Kanefa dia tafarina. Hay moa ho ray malala ny fanakitaminao andevona reo ratsy fanao hiova olom-baovao matetika ho adala minimiky tsotr'iza to tsinotsinona ary nanolorako tena Ray ô mitovy. Mora resy satria nofo aman-dra. Eo hery handresena izahay. Ray ô mitovy izahay. Teny anatin'ny rivotry ny fahotana. Mora resy satria nofo aman-dra. Beo hery handresena izahay. Hay moa aho ray malala Vita voady tamina Isany olona zanaky ny lanitra Matetika aho adala Mini mikipy tsotr'iza Toa tsinotsinona ary nanolorako tena Ray ô mitovy izahay Teny anatin'ny rivotry ny fahotana Mora resy satria nofo aman-dra Meo hery handresena izahay Ray ô mitovy izahay Teny anatin'ny rivotry ny fahotana Mora resy satria nofo aman-dra Meo hery handresena izahay Meo hery handresena izahay Meo hery handresena izahay. Miangavy mitoreo. Misaotra an'Andriamanitra isika nahita fifaliana indray teo am-piderana Azy niaraka tamin'ny chorale Anosy Befaro. Misaotra an'azy ireo koa isika ny amin'ny fanoloran-tena niaraka tamintsika nidera an'Andriamanitra. Tsara manko ny manamarika amintsika fa tena misy fanoloran-tena ho an'ireo nasaina mba ho tonga hahafahana mandefa sy iarahana amintsika any an-tokantrano izao fandaharana izao. Ka dia isaorana izany fanoloran-tena izany ary hotehirizin'Andriamanitra ao amin'izany fanoloran-tena izany mandrakariva anie ireo tanora, ireo chorale, ireo groupe izay manome ny fahaizany sy ny talentany fiderana an'Andriamanitra. Ho antsika rehetra kosa dia izao. Araka ny fanentanana, andao ho fenoina fideran'Andriamanitra ny fiainantsika. Alohan'ny hisarahana ary dia ity indray ny tenin'Andriamanitra izay hovakiana amintsika amin'ity takariva ity. Alohan'ny hisarahana. Amin'ny tantara voalohany, toko faha 17 ka ny andininy faha 26 sy 27. Tantara voalohany, toko faha 17 Andininy fahenina amby roapolo sy faha-27. Izao no vakin'izany amin'ny anaran'i Jesosy. Ary noho izany, Jehovah ô, satria Ianao no Andriamanitra, ary Ianao efa nilaza izany zava-tsoa izany ny amin'ny mpanomponao, dia ho sitrakao ny hitan'ny taranaky ny mpanomponao haharitra mandrakizay eo anatrehanao, fa izay tahinao, Andriamanitra ô, dia voatahy mandrakizay. Ry havana, izay tahin'Andriamanitra, izay tahin'ilay Jehovah Andriamanitra Tsitoha, dia voatahy mandrakizay. Andeha hiaraka amin'Andriamanitra, ho mpidera Azy, ary ho tahiny isika mandrakizay. Mametraka ny veloma indray ry tompoko. Raha sitrapon'Andriamanitra, amin'ny heriny toy izao indray isika mianakavy dia tafahaona eto hiaraka amina chorale sy groupe nasaina. Veloma tompoko.